Isaiah 48. Mihainoa, ry taranak'i Jakoba, dia ianareo izay antsoinay amin'ny anaran'Isiraely sy avy amin'ny loharanon' i Joda. Ianareo izay mianiana amin'ny anaran'i Jehovah, ary mankalaza ny anaran'Andriamanitry ny Isiraely, kanefa tsy araka ny marina na araka ny hitsiny, fa milaza ny tenany ho avy amin'ny tanàna masina izy. Ka miankina amin'Andriamanitry ny Isiraely, Jehovah Tompon'ny maro no anarany. Ny zavatra taloha dia efa voalazako hatramin'ny fahiny, ary naloaky ny vavako izany sady nambarako, tenako no nanaovako izany, ary tonga izany, satria fantatro fa maditra ianao, ka lozabe ny hatokao, ary farahina ny andrianao, dia nambarako taminao hatramin'ny fahiny izany, eny, fony tsy mbola tonga aza izany, dia efa nambarako taminao rahateo. Fandrao hataonao hoe ny sampiko no nanao izany, ary ny sarin-javatra voasokitra sy ny sarin-javatra anidina no nandidy izany. Efa renao, ka dia jereo izany rehetra izany. Moa ianareo tsy hanambara izany va? Mampandre anao zava-baovao kosa aho hatramin'izao, dia zavatra namoronana azy fa tsy hatramin'ny fahiny, ary tsy mbola nandre azy ianao talohan'ny andro anio. Fandrao ianao hoe indro ny efa fantatro ihany izany, fa tsy nandre na nahalala ianao. Eny, hatramin'ny fahiny aza ny tsy mbola nisokatra ny sofinao, fa fantatro fa tena mpivadika ianao sady natao hoe mpiodina hatrany an-kidohana. kibo noho ny anarako dia ononiko ny fahatezerako ary mba hiderana Ahy dia manindry fo ny aminao Aho, mba tsy hamongorana anao. Indro nodioviko ianao, nefa tsy toy ny volafotsy efa nizaha toetra anao tao amin'ny memy fahoriana Aho. Noho ny tenako, eny, noho ny tenako ihany no anaovako izany. Indrisy, lotoina ny anarako, ary ny voninahitro tsy omeko ny hafa.